Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 20 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 21 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hanonja be indraindray. Hahavon'ny onja 1,2 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hanonja be indraindray. Hahavon'ny onja, 1,2 metatra hatramin'ny 2 metatra indraindray. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toliara. Fa hitoetra ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manaraka ny morontsiraka rehetra ary hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Toliara. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Cap Saint André. Ho maina kosa ny andro any an-kafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana indraindray ka ho 19 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre ny maraina. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.